Wow, wow, wow. Zay ny teny anokafako an'ity liveko tapotapoka ty live tsy mietreretina mihitsy fa hoe mba hiteny kely any aho mba malina fa ny fisairanana nataon'ny rahalahy. Wow, tout ça pour ça. Fomaraina de maro taminareo mpanaraka ampejy nandefa lien tamiko hoe jereo fa tena rakotra ny Facebook en une nuit. Farafakely ny pejy tany amin'ny 120 tsy nisy natao afa-tsy namoaka ny sariko sy natao hoe niattaquer ana direct zany. Deo za hoe tout ça pour ça. Tout ça pour ça. Donc, je dérange. Azoko tsara zany. Tena je dérange ve zany. Ça se voit. Ary isaorako lay ray misy tsy ray fotsy fa maromaro tamin'ireo nanao an'ireny pejy namoaka sary tena nanao intelligence artificielle zany hoe nisahirana naka ny sariko tao amin'ny pejy de aveo nany amin'ny compte de namboarina sy nasina an'ireny soratra rehetrareny. Aoko fantatrareo mpanaraka ny pejy fa fantatry ny olona naniraka an'ireny ary nanarama azy. Reo olona reo mihitsy no niantso anay hoe iranona no naniraka anay anao an'ity pasteur efonana aminao fa nanay karama ozy. Mieliko ibabona mody rariny. Tsy manometsiny anareo mihitsy azalahy. Vola-dala topo hany. Fa nazanona zany ho atsika voaka malagasy hitanareo zao hoe ny volanareo contribuable mandoa taxe mandoa etra aiza no andanina azy aty amin'ny RGL. Vola tokony hanapina voaka malagasy hiatrehana ny problema lanina amina page fake pour juste me déstabiliser. Déjà zany les considérations anareo vahoaka mihitsy no tsy asiny fotony. Nareo ve de mieritreritra fa vola paosy no miala amin'io? Satria manohitohina ny toerany sy ny volinahiny dia tsy maintsy ny volan'io toeran'io ihany no hanaovana contre-attaque. Zay ny ray. Faharoa manarakaraka an'izay ty mba misy papa ihany ho anao le maniraka. Mbola omeko anareo ny indice hoe iza ny olona nanao an'io. Indice fotsy fa anareo olona intelligent de marafantatra. Rehefa mba manao ihany de mba ataovy tena am'le oui. Fa ohatran'ireny algorithme reny, ina tikatrareo mitovy daholo le zavatra lazaina amin'ny page samihafa dia stéréotype eo zany vazaha zany hoe mitovy phrase, style et tout. Iteny aminareo am'izay hoe iza le olona nanakarama naniraka an'ireny olona reny. Efa fatakazo avinareo tsy anay fa omeko anareo ihany izy. Akamantatra kely, zay mahatonga anazy sarcasme na ataontsika androany, amusé ao anatin'izy fa tsy midestabiliser mihitsy. Iza ny olona am'izao ora sy fotoana zao no likiliky amin'ny RGL indrindra. C'est pas difficile à comprendre. Iza ny olona likiliky amin'ny RGL indrindra am'izao fotoana zao raha manaraka ny actualité médiatique tsika. Ray zay. Faharoa, tsy olona personnel privé tsy manambola fa olona manambola ary tsy maintsy olona ao anaty fitondrana satria tonga de miteny izy hoe manakihana fitondrana vakinao nge le phrase fa tonga de transparent be zay mba miezaka izy zany miafina ao ambadiky le mpanao compte fake fa mazava be. Donc zany iza ny olona mana intérêt an'io. Deuxième indice. Troisième indice zay mivandravandra. Za olona mpanao exégèse, za fa miteny aminao. Enao le maniraka. Efa tu connais. Fa za hoa exégète. Ary ama exégète dia manao analyse sémantique. De ny sémantique ampiasainao ampitenenao an'ireo mpikaramanadinao reo de mireflete anao mazava be raha atao description robotique. De inona ny teny verimberinao
pandaingy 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 mandaingy io mandaingy io iza ny olona mpiteny an'izany ana hainareo e donc aveko le indisy iza ny olona likiliky andrindra am'izao fotoana zao faharoa iza ny tsy maintsy olona satria mikity hoe aza mikitikitika fitondrana mikitikitika fitondrana zany hoe donc olona ao amina fitondrana izy zany ary il a intérêt ou elle a intérêt de faire ça satria manimba azy na koa hoe manelingelina azy fahatelo le sémantique ampiasaina ampitondrana ny reto boakely reto dia le hoe mandainga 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 ay de misy indisy faefatra fitenin'ny olona io mihitsy ny rehefa miatake ana hoe anao ne pastere pastera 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 sandoka pastera pandainga pastera sandoka tratela tena toko ela mihitsy satria tsisy respect mihitsy amin'ny olona ohatry zany de mazava be zany deo iaho hoe volam-bahoaka lisy na ninona amin'ny zavatra ohatry zany volam-bahoaka bon vela koa any amin'iny fa idirako kely am'izay ilay resaka teo namaky an'ilay miditra lalindalina am'izay zany amin'ilay soratra ao anatin'ilay page be dehibe de misy zavatra tsapako reko manako be aty anatiko aty inona le zavatra reko hoe aza miditra am'ty politika aty anao pastera fa ohatra ny anahirana raha azoko tsara zany a mbola tsy ao ary de efa matahotra ianao matahotra dans le sens hoe hisy capacité potentielle politique tsy zalahy ty raha miditra ao aleo dissuadena deny zao tsy hiditra any koa le non dit ao ambadiky ka sao de boka mialpoza tompoko hoe le tanana zany misikotra de vao maiky miletika miletika de ohatrany mifomarana teo zao oh il me donne des idées ce monsieur enao zany au lieu de me dissuader aza miditra amin'io ohatrany tehiteny hoe aza miditra ato fa sao de nahirana anay ato a ka hodiniako lalina am'izay hoe sao de manokatra boulevard ho anahy ianao zao ary aloha mbola ao anatiny atao hoe dénonciation sy militantisme anao taoko efa zao sahady anareo maika mo raha ohatra ka un jour qui sait na de tsy neritreritra an'izany aza fa ohatrany anao ça me donne des idées comme Coluche tadinareo Coluche mba ahafahany misensibiliser ny opinion politique sy ny opinion d'état de ozy izy Coluche hoe andeha irotsaka ozy izy nanadalana ny François Mitterrand fotsiny tam'izany fotoana zany ambony ambany Fatsaray manontolo ary tena nanana intention de vote ambony be Coluche tam'izany juste pour déranger fotsiny aveo izy après quelques mois izy sa semaine de ozy Coluche inane blague fotsiny fa nikorapaka ny Fatsaray manontolo François Mitterrand le miseho azy calme be iny tsisy olona calme oatra Mitterrand ngambany force tranquille fa nikorotana nanaovany Coluche azy ka tiako tenena hoe lasa ohatra manome idée anazy zany ianao satria eniko be ao anatin'le izy fa misy tahotra hoe sao dia un jour décidé tapaka miditra ao anatin'ny tontolo politique ka zay le izy hoe mba adiadio tsara ihany avadibadio tsara ihany teny soratana sy ampitenenina le compte fake fa manjary hita be zany ianao hoe miezaka ianao ny afanao ambadiky reo olona reo a mais ça se voit izy ianao ilay maniraka an'ireo olona reo ny zavatra lazaiko amitsika voaka malagasy de zao rehefa ny olona anankiray na autorité anankiray no manao acharnement amina olona anankiray ao raha zay zany za
arak'izay hoe tout un appareil d'état contre un pasteur mpihinana rakitra zay moa lazainy eo contre un pasteur mpihinana mpafoloka reny de za tsy fantany akory ny statuako ka milaza izy hoe mpihinana rakitra il ne connaît même pas ary tsy fantany akory ny structure ny fiangonana misy ahy fa isorako be deaibe koa izy fa lasa be deaibe ny olona nafantatra an'le page RGL noho ny asan'ilay compte fako. Merci zala, vous me rendez énormément service parce que ao anatin'le page misy toriteny de lasa nisy olona nare an'le toriteny. Merci, merci frérot. Zavatra rehetra miara-miasa asoa zay tian'Andriamanitra zany hoe ny fikendrenareo tao anatin'izy de zao fa izao lasa nanokatra am'sainy olo hoe lasa hoe mba jerena zany PDRGL zany de nijery le PDRGL aloha de naheno toriteny de naheno fampianarana de nahazo fahasoavana ho an'ny zanany satria misy fitezana ho an'ny zanany de lasa nisy fampaherezana ho azy de misy mahafantatra hoe aika misy question réponse zany mamaolana raha ohatra ka misy ilana azy. Vous me donnez un boulevard, publicité gratos. Merci déjà pour ça. Ty mba afatra ho anareo zala le merci aloha nareo le niantso miteny hoe izy fantatro le anarana za zany raha olona mitovy amin'ny toetsain'le olona io tonga de navoakako teto lay izy tonga de nataoko capture d'écran sisisa non tsika tsy midina ambany tahaka andrareo fa atao anatiko ananako zany zavatra hoe iza le olona fa tsy hanonana anarana mihitsy satria za manana ny etikako fa zao mba ingaviako anareo zala le mikarama ihany amanaraka mba asivo hoe pasteur RGL rehefa manao an'izy de avy am'izay le algorithme zany tonga de tonga any amin'ny page le olona azonareo zany hoe mamely ihany nareo zany fa mba asivo hoe rehefa manao le phrase de pasteur RGL de ino masy tonga de hitan'ny algorithme de tonga de mipasy any amin'ny page de tonga de mahita ny page ny olona de tonga de mahita logos zareo milahada maraina de vita ny fitoriana filazantsara akasitraka zay angamba fa tsy hanao teny lava fa misy taminareo nandefa lelia hoe so de tokony valina ny contenu. Non, on va pas s'abaisser à leur niveau fa mba ny fisaorana ataoko an'le compte fako aza milaza na de tsy niteny ary nareo zala efa fantatro na le fa meko teo le style les phrases les teny ilay acharnement ilay fanao de tena mazava be hoe izy anizy zay va de samy tahin'Andriamanitra mirary soa daholo dia faly ary rehefa mba micontribuer amin'ny famelomana fianakaviana satria sahirana ny olona am'izao fotoan'izao mafy ny fivelomana ao Madagasikara tsy mahita hoanina ny olona ka raha mba micontribuer hoe androany zany mba nibaba ny vavan'ankizy be deaibe sans rancune ry zala fa mba fangatahana ny aho hoe asivo an'le hoe pasteur RGL fotsiny rehefa misisa de am'izay le olona tonga de mahita an'le pejy dia vitanareo koa ny fitorina filazantsara vola azo fitorina filazantsara vita que demande le peuple. Ciao.